Talmiraba anareo rehetra tratrin'ny taona ianareo izay eto amin'ny pejin'ny Facebook araka ny fahafantatsika moa dia sehatra anankiray tena azo lazaina hoe tokotany be ny fanehokevitra ankalalana ny Facebook tsara izany ilainy izany indrindrindra rehefa atao anatin'ny fanajana satria fantatra fa tsy voatery mitory hevitra daholy a ny olona rehetrarehetra koa dia samotahin'Andriamanitra isika rehetra.